Waouh! Andraso aloha jerena. Tous les mikorotarotana mozika à gauche à droite à gauche à droite. Izaho no atao hoe Denise, zanak'i Tamatave, zanak'i Madagasikara, mpanakanto. Raha raha artiste gasy a, vehivavy a, Bodo. Bodo a ni-traverser ny décennie tous les mikorotarotana mozika à gauche à droite à gauche à droite mais Bodo mijanona Bodo et on respecte Bodo. Gasy aloha zao a, ny Raza tiako be a, dia efa nanao featuring zay roa vavy a. Monique Njava. Fa raha ohatra moa izy mahita an'ity interview ity dia. Ny zanako moa zany a tsy mivoaka amin'ny réseau satria méchanceté gratuit zany raha ohatra ka hikitika ny zanako. Ny fianakaviako tsy mivoaka ny réseau koa satria tsy zakako raha ohatra ka kitikitihana ny olona tiako. Fa izaho kosa dia efa nitafy hodi-boay ka tsy maninona izany. Hoe mahampy anao a, vitanao io satria raha tianao io. Tena hoe mahereza e, mahereza fa le le fiainana misy ambony ambany a, de malgré ny expérience rehetra rehetra misy zavatra tsy ampoizinao fao miseho de mahereza de le joie de vivre toujours. Antsika viavy agnisan'ny fototry ny aigna ambony tany donc na dia zany fotsiny aza tokony efa mahampy hoe mampijoro antsika na inona na inona zavatra miseho dia za miteny hoe rehefa misy zavatra nofinofy rehefa misy tanjona rehefa misy nofinofy a dia avadio tanjona fa tsy maintsy vita matoa izy tonga akao dia afaka réaliser courage.